Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 3 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 4 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy vokatry ny alin-drano izay ateraky ny varatraza sy ny tsioka atsimo. Anonjabe na heriny araka izany ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra ny eo anelanelany Antsalova sy Morombe ary Vohipeno sy ny tanjon'i Angotsy. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny eo anelanelany Morombe sy Vohipeno. Manomboka ny zoma 3 mey alina hatramin'ny alahady 5 mey ny eo anelanelany Morombe sy Vohipeno. Manomboka ny sabotsy maraina 4 mey kosa hatramin'ny alahady 5 mey ny eo anelanelany Vohipeno sy ny tanjon'i Angotsy ary Morombe sy Antsalova. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana amin'ny loko mavo amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Vohipeno, fampitandremana amin'ny loko maitso ny eo anelanelan'i Antsalova sy Morombe ary Vohipeno sy ny tanjon'i Angotsy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 metatra. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,7 hatramin'ny 3 metatra ny tolakandro ny any atsimon'i Vangaindrano. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny tolakandro. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjovilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifindrahona ny tolakandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana tandrifindrahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'i Bobaomby, adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.